Am kafalina tramindray tompoko lasy tompoko vavy no tsy tena tokatranonao amin'izao alahady fa 7 ny volana Mai taona 17 izao atolotratsika ny arahaba ary asaina mpanajanytsika anaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany ety am-piandohana dia arabaina manokana ihany koa ireo renim-pianakaviana rehetra tamin'ity androandroany ity izay natokana moa hoe ho andro fetin'ny reny ity androany ity ka dia arabaina ianareo renim-pianakaviana rehetra indrindra ianareo renim-pianakaviana izay milomano ao anatin'ny fanatanjahantena dia ho taom-pambiazana ho anareo ty taona ity zany izay nakalazaina androany moa zany fetin'ny reny izany. Anomboka ny fanadihadiana voalohany tsika tontolo ny baolina kitra avy hatrany vokatra aniavaka tamin'ity androany ity dia ny faharesen'ny AS Adema nanoloana ny Mama FC tamin'isa 2-0 araka izany dia miamafy ny toeran'ny LGK Plus izay nivoaka andresy ihany koa eo amin'ny toerana voalohany amin'ity fedina ny tompondakan'ny ligina Analamanga eo amin'ny baolina kitra Sokazy division voalohany ity. Fandresena roa sisa no dadiavin'ny ekipan'ny LGK Plus dia avositra tompon-dakana Analamanga taranja baolina kitra Sokazy division voalohany indray izy ireo amin'ity tompolalaovana ity. Mbola nanamafy ny larana voalohany misy azy sy nampiakatra ny isa no 9-3 indray mantsy izy ireo itolakandro io tetsy amin'ny kianja Mahamasina nandritra ny andro 15 ny fifaninanana. Lavin'izy ireo tamin'ny isa 4-0 ny ekipan'ny Mi-20 tamin'izany andro 15 izany. Vao nanomboka 2 minitra ny lalao dia efa nanokatra ny isa Ibela rehefa nitsena ny tolotra avy any amin'ny Vale. Narak'izay dia napiditra baolina ronsesy idino kapiten'ny LGK Plus. Izola kosa nanampy ny isa 7. Tetsakilan'izay dia voamaika nanatombo ny elanelana nisy ny faharesena tamin'ny isa 2-0 azo ny AS Adema nanoloana ny ekipan'ny Mama FC. Baolina tokana tafiditra mota teo amin'ny minitra 7. Lasa isa 9 mantsy no manasaraka ny LGK Plus mitana ny larana voalohany sy ny AS Adema larana faharoa raha isa 3 izany teo aloha. Teo zao kosa ny vokatra tany Karion ny ekipan'ny Kosfa nandesy ny AS Sabnam tamin'ny isa 3-0. Ny tana formation nandavy ny Kospienne tamin'ny isa 2-0 ary ny Iskafotona namotsana ny FC Tana tamin'ny isa 3-0. Raha ny fantatra dia ny alarobisy alakamisy ho avy zao no anaovana ny andro 19 amin'ity fifaninanana ho an'ny Sokazy D1 eto Analamanga ity any amin'ny kianja ny Karion.